Tsy voalazan'ny vavako ny teny mba ilazako ilay fitiavako mahery. Tsy te hialala zay lasanao aho fa mba ampidiro anaty lisitra ny hoavinao. Raha hontsiniko avy hatrany dia lazao fa mangona ny ao anatiko ao. Tsisy foteny intsony aho, balita lasanao dikanao. Wow! Ahoana e? Ahoana e? Aleo raisintsika amin'izay ny vahinintsika aloha e. Aha. Eh, tonga eto amintsika ny vahinintsika. Za moa niteny hoe tsy za tsy hi-présenter fa ry zareo foana no hi-présenter an'zareo a. Dia aleo aloha hi-test micro izy hoe mandeha ve? Ataovy hoe yeah! Yeah! Yeah, sûr mihitsy. Ok. Eh, tonga mitafatafa amin'ny namana Nosa eto a. Namana iza moa azafady? Ia, voalohan-teny moa izany dia faly miarahaba antsika mpanaraka ny fandaharana. Ho an'ny tanora. Ho an'ny tanora. Izay ny anarana. Dia miarahaba antsika eto amin'ny plateau ihany koa ny groupe Mafiatoka. Mafiatoka. Efa kopy izany nareo hoe groupe Mafiatoka a! Aha, asivo bipa bipa aloha raha ohatra ka tena te hiresaka nareo ao ambadimbadika ao e! Niditra tsy eo anilanao ny hery. Asivo bipa aloha 34 65 588 44. An'ilay vavako, le foko mantsy moana. Aha, misy mibipa, bipa be, ahoana e? Tsy nisy. Ok, aa, zany ny sanganasan-dry zareo zany a, araka izany fahenoantsika anazy zany tena fanahy mametsovetso, tsy haiko tsony, sentiment, yes, ohatrohatr'izany le izy. Andao aloha ankafizintsika ity mozikan-dreo anankiray ity e, diso fijery a, dia reveo a. Hiresadresaka amintsika eto ry zareo. Maromaro ry zareo ato a, misy iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, mianadahy ry zareo ato a, hiresadresaka amintsika eto. Ok, d'accord ary e. Tonga sori-pihaino an-tsaina amin'ny fivoriana tsy ara-potoana. Fantatrinareo fa olombelona misaina ka hiezaka ny tsy hiteniteny foana. Miataha hono ny tenako fa sady tsy hirany tsy anao tsianjery. Omeo anazy hono ny anjara fiteny fa izy hono mahay manompa reny. Dia mampiteny rery fa ny fanaratsiana very sakaizako efa nampitombo hery. Tsy maratra ve ianao nefa andeha hampanjaitra fery. Fa njila voajanahary indray ary ve ny ataonareo hoe ratsy fijery. Dia mampalahelo fa hipotrian'ny fahaizana raha-pahalalana tery. Dia misy tery fa misy teny saingy iniana tsy ho voajery. Fa kabarin-jazakely. Fankahalana, isaorana izy fa fitia tsy atao an-tery. Tapitra ny fantatro amin'ny resaka hery. Aleo ary hitsahatra fa nareo maika hihaino mosako maika islam. Ho an'ny tanora. Ho an'ny tanora. Yeah, ho an'ny tanora. Nahoana kay nareo no toa manenjika daholo e? Nolazainareo le kofboay fa hoe bandy mpanamoly. F'angara menamena moa io masoko dedende. F'angara miainga io inspirako io de tsy maintsy hoe manao aiza. Fa nahoana kay re olona mifampitsaratsara nefa samy ny ho tsaraina? Moa ve mamono antoka raha toa ka mba misaina? Fa Jehovah efa nanafatra hoe tiavo ireo akamatoa nitiavako anao. Fa ka tiavinareo toa nitiavako anareo. Ok ary e, zany patipatiny amin'ny sanganasan'ny zareo avy ao amin'ny tarika Mafiatoka zany a. Ok, zay zany vao tena connecté tsara tsika, Mafiatoka no hivahinintsika eto amin'ny fandaharana ho an'ny tanora amin'ity anio ity a. Dia misy maromaro moa zareo. Misy firy moa nareo ao anatin'ny tarika aloha e? Ia, raha ny tena marina moa zany solontena no tonga eto fa ny Mafiatoka manerana an'i Madagasikara. Manerana an'i Madagasikara. Dia Mpimaso zany ho anareo raha be de koriaby. De ohatrany hoe za rery angambany no hiteny eto lasa tsy mety fa hanatrika fotsiny ireto namana sasany ireto. De au niveau ana présentation angambany ho anay enina mianadahy aleo angambany hira mahafinaritra no ameko ny fitenenana ny amin'izay. Yes, tsy maninona e. Jehovah efa nanapaka. Aha, Andriambavilanitra avy ao amin'ny Mafiatoka no hiarahaba antsika vahoakan'i Fianarantsoa eto amin'ny fandaharana ho an'ny tanora. Ie, faly miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana. Dia faly miarahaba antsika rehetra ato amin'ny plateau. Ny anarako moa. Solon'anarana moa izany e! Mafinaritra. Mafinaritra. Be dia be izao ny any an-tokantrano any hoe liana be amin'izany anarana hoe mafinaritra. Nareo rehetra rehetra ireo ve samy manana ny solon'anarana daholo? Mety mbola samy hi-presenter angambany. Ia, aleo angamba samy miteny ny tenany. Marina izany. Ia, paso kely. Ia. Voalohany indrindra izany dia faly miarahaba antsika rehetra maheno an'izany radio izany. Dia faharoa manaraka an'izay dia faly miarahaba ihany koa ny mpankafy rehetra rehetra. Izay moa izany anatin'ny groupe Mafia Tokoa daholo izany izay rehetra rehetra, enina mianadahy izay izany no eto fa maromaro izay izany eto Madagasikara fa samy manana ny toerana misy azy, samy miasa, ny sasany mbola mianatra fa izay izany ny solontena tonga eto. Anatin'ny groupe izany dia i Andry Nebokadnezara no nom de guerre. Zay zany no anarana hoentiko zany ao anatin'ny groupe fa zay moa zany efa hoe 2008 zay zany no efa niaraka zany e, fa tanatin'ny taona 2014 zany vao natsangana le tarika Mafiatoka de 2015 aho zany no niditra tao anatin'ny tarika Mafiatoka de tonga eto Fianarantsoa zany avy any Antananarivo aho manohana zany ny tarika Mafiatoka satria ny tarika anay zany Tsy avelanay ho lefy laza zany e. Tianay zany hoe mitarika anay zany hahenika an'izao tontolo izao indray andro any. Faniriana ny anay zany fa Andriamanitra no mandahatra ny zavatra rehetra. Dia ankoatran'izay zany mbola maromaro zay eto mbola misy telo mbola tsy niteny dia afaka omeko an'zareo indray ny micro mi-presenter ny tenany zareo hoe mba iza koa moa ry zareo zany ao anatin'le tarika. Faly miarahaba anareo mihaino ny fandaharana. Barbie zany ny anarako ao anatin'ny tarika dia solon'anarana ihany izay. Dia tsy hiteny betsaka fa pasiko amin'ny namako indray. D'accord ary e! Ahan. Salama aby. Salama ô. Za moa tsy hiteny betsaka koa fa hiteny ny anarako fotsiny. Tamby no anarako. Tena anarana aloha izay. Pasiko amin'ny manaraka. D'accord. Miarahaba antsika rehetra. Tiana Rivoainat moa izany ny anarako an, dia za le mi-publier ny asa tananay rehetra rehetra na any amin'ny Facebook izany na any amin'ny YouTube na koa any amin'ny fahitalavitra sy ny radio rehetra dia afaka mi-consulter ny page-nay nareo rehefa raha mba liana amin'ilay izy. Aha, ok. Tonga dia aleo angamba sesesintsika ny fanontaniana kely aloha e. Fanontaniana avy hatrany apetraka anay aminareo avy ao amin'ny Mafiatoka hoe, ny Mafiatoka ve tarika mpihira miangala ny gadona inona ve sa hoe tarika association ve ny Mafiatoka sa hoe société sa hoe inona ilay Mafiatoka? Mba liana koa ny maheno izao ny any an-tokantrano any hoe. Ohatrohatran'ny hoe slam ve zany e? Ohatrohatran'ny hoe hira ve zany e? Sa hoe manakory? Manakory sy manakory zany an, mahakasika ny kanto ataon'ny tarika Mafy Atoka. Tompoko fa. Ia, tsara fipetraka marina le fanontaniana aloha satria maro ihany ny sadaikatra ao anatin'le izy hoe inona marina no tena voizin'le tarika Mafy Atoka. Dia le izy aloha izany ny famaliako ny fanontanianao voalohany teo, azo lazaina izy hoe vondrona na ataontsika ihany koa hoe clan. Izany hoe misy représentant anay Toliary misy, eto moa izany efa izay efa eto, miasa eto ny vatatenan'ny tena dia hoe mitarika an'ilay izy eto, eo Ambositra koa misy, Antananarivo ary Tamatave, ankoatran'ny any ivelany izany, misy ihany koa any fa mbola sahirana amin'izay manahirana an'azy any moa izy izany aloha. D'accord. Dia eo amin'ilay valim-panontaniana faharoa indray, ny gadona voizintsika izany raha fehezina atao bango tokana, Dia slam sy vazo miteny. Slam sy vazo miteny. Angamba ny vao remarque antsika teo amin'ilay hira nandeha voalohany teo. Ah. Dia tsy adino eny antsefatsefany eny hoe mpimasy ho antsika mpanjifa hajaina e. Marina izany, d'accord. Marina izany. D'accord ary. Andao aloha ankafizintsika ity mozikan-dreo anankiray ity. Mafy Sora. Sora. Wow. Dedicace ho an'ny tena mpisora rehetra rehetra sy mpisora rehetra rehetra. Dedicace manokana ho antsika rehetra rehetra. Za koa misora. Andao alina anie. Aleo za hitanondrika ny sary to. Jeunes, cette émission est pour vous. Rehefa misy ny blème mandreraka ny saina, ny mpisana ny ampianarana ka mety asavilaina, dia ty ny solution rapide omeko an'lah: mandana aloha mivoaka andeha hampiaka sentiment, dia misora sora sora letsy a, sora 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 kama, sora letsy, sora io ihany, sora letsy, sora hatrany namako akamako, dozy letsy a, namako akamako, dozy letsy a. Rifeo ampito sy ny alaka misy mikafara mikafara moa de tala hoe tsy mazakasikara, de aza makalaky fa tsy tombontsiny anaty setroka ny misy. Sora sora natram'izay natram'izao de fiaraha-mahalala, tsy mitsahatra misonitra mividiny sigara, tsy manino io letsy fa fiainany zany, na ho gala azy io letsy de hoanina ihany. Sigaro letsy a, sigaro letsy a, sigaro letsy a. 34 65 588 44 ny laharam-pinday ary ohatra ka mbola ty tafatafa amin'ireto reto ekipa eto reto amin'ny tarika Mafiatoka atsika afaka miantso ianao dia manontany hoe salut, coucou, allo, yes, afaka ataontsika daholo a. 34 65 588 44. Tena tantara fa mangalatra amindozy alany anaty pisoara, de ndray lo misintona fa ndray mody mikirita fa mina. Aha, mpiantso anankiray indray no tafiditra ato ambadika ato, de aleo raisintsika. Lasa oay, lasa izy, d'accord ary. Mody mba matotra nefa lasibatra vola ndrakitra, de mody mitsoka sady mody miala pa hoe anakalo vola nefa ndrehatra sora. Dozy letsy a, dozy letsy a, dozy letsy a. Ok, tafiditra ianao, miarahaba tompoko. Manaona tompoko? Aha, iza de avy aiza le miantso aloha e? Ah, miara avy aty Popoka ihany. Avy any Popoka. Manao coucou any tarika Mafiatoka ao a. Aha, io ry zareo tena Saika mba hangataka hira. Aha, tsy resadresaka amin'ny zareo nga nareo aloha? Ah? Tsy resadresaka kely? Ah, manao coucou fotsiny fa dia hangataka hiran'ny Mafiatoka koa raha mety. Ah, hiran'ny Mafiatoka mitondra ny lohateny hoe? Ankamantatra le izy. Ah? Ankamantatra ny lohateniny. Ankamantatra ny lohateniny baraingo. Hay tsisy ato izao de solointsika inona ohatra? Allo? Lasa izy. Ankamantatra izany dia tsy haiko hoe ataoko ankamantatra amin'ireto efaty ireto izany ilay izy. Ok, mpiantso avy any Ampopoka any. Miteny an'izay Ampopoka izay ohatran'ny titiky be mihitsy ilay miteny hoe, titiky be ilay miteny hoe avy any Ampopoka, avy any Ampopoka, titiky be mihitsy, dia titiky be. Aha, mitohy ihany ny fandaharana, mbola ny tarika Mafiatoka ihany no miaraka amin'ny ekipan'ny Ho an'ny Tanora eto amin'ity anio ity an. Azontsika fantapantarina ve hoe tamin'ny taona firy tany ny fironan'izany? Iza no tena hoe fototra namorona an'izany Mafiatoka izany? Ohatrohatran'ny ahoana ny mety ho projet izany Mafiatoka izany hoe inona sy inona izany ny tanjona ny tanjona, inona ny zavatra efa vita ary inona koa ny zavatra mbola ho kendrena ao afara kely ao tao anatin'izay taona maromaro niforonany jusqu'à nos jours izao? Ia, merci anao aloha nametraka an'ilay fanontaniana fa ohatran'ny maromaro ilay izy dia aleo aloha asesiko ihany. Dia voalohan-teny aloha manao coucou an'ilay olona niarahaba teo dia mankasitraka anazy koa. Dia ialana tsiny indrindra satria tsy nitondra an'ilay vakoka niaka-mantatra fa efa elaela ihany iny hira iny. Izy iny ny atao hoe miara angambany raha tsy diso za, mbola ao anatiny koa iny fa any lavidavitra any koa iny izany. Manaraka an'izay, eo amin'le resaka hoe mafiatoka, le niforonany moa, izy izany ny tena marina tao anatina, efa mafiatoka foana hatramin'ny 2008 izay, fa tao anatina groupe aloha, Raven ny anaran'le izy. Dia nisy tsy dia fitohizana tadin-dokanga teo amin'ny resaka gadona indrindra indrindra ao anatin'ilay izay atao hoe groupe izay. Dia nitondra nisalotra ny ny anarana hoe Mafiatoka nandeha irery amin'izay ny vatan'ny tenan'izao lehilahy miteny izao a. Dia nandeha irery tamin'izany, tsy hoe irery moa izany fa teo daholo ny mpankafy, surtout moa izany fa inona ny mafiatoka amin'ny mafiatoka rehefa tsisy an'ilay mpankafy. Dia niforona ilay izy aty amin'ny 2014, hoe nandeha irery tanteraka i Mafiatoka. Dia ny fanontaniana manaraka ohatran'ny tsy dia tadidiko loatra. Ilay hoe inona ny zavatra efa vita tao anatin'izay départ izay sy ny zavatra mety mbola ho atao afara kely eo. Ie, ny efa vita moa izany iny e, ny anarany hoe efa vita izay dia tao amin'ny UCM tsika no nanao, tao moa no niangaliana an'ilay slam surtout, dia nahazo premier slameur tao, dia rehefa avy eo moa tany amin'ny CCAC ihany koa, dia ni-signer contrat niaraka tamina mpandraharaha ihany koa fa nisy koa ny tsy fetezana tao anatin'ilay izy, tsy dia nifanarahana loatra, dia hoe raikitra izany fa hoe hanao auto-prod tanteraka i Mafiatoka, dia fondé sy basé amina conception mitokana. Dia raha lafiny projet indray a, tia tena be ve za sa sao dia tokony ho ampasiko indray? Tsy haiko izay mety eo, izay mety aminareo eo. Aleo indray angamba ny ato amin'ny mandà mafy dia mafy izy fa aleo ihany za ny hanohy anazy zany. Ny eo amin'ny projet zany dia izao moa tsika efa tao anatin'ny alokaloka nandritra an'izay satria ilay izy ny conception amin'ny mafiatoka zany dia hoe tianay vao tian'olona fa tsy hiridiridy any anatina commercialisation dia noho ny fangatahany maromaro tany anatin'ny FB tany isaorana ry zareo sy ny appel hoe mba mipotraha fa zay mba te ohatran'izao sy izao dia tapa-kevitra zay nanomboka ny tamin'ny herintaona zany hoe andao ary hanana projet dia ny projet anay amin'ity moa zany lancement d'album aloha hoe premier album izay mitondra ny titre hoe Asa soratra dia eo tena eo andalam-pikarakarana zao dia izay no hivoaka. Evenement mety hitranga koa moa zany, aleo dia ho préciser-ko hoe mety amin'ny volana septembre no manana vinavina ny mafiatoka hoe manao ao amin'ny serasera fa confirmer-tsika miandalana eo ihany le izy. Iny koa moa zany mbola miandry anareo ihany koa. Marina izany. Aha. Raha mbola te hiresadresaka tsika. Karana. Ho avy. Raha mbola te hiresadresaka amin'ny zareo mafiatoka tsika dia tsy maninona mihitsy miantso mivantana ohatran'ilay namana anankiray teo e. Tsy maninona mihitsy 34 65 588 44 ny laharam-pinday azahoana anay amin'ity anio ity. Andao aloha tsika hankafy an'ity mozika anankiray ity indray an. Ankafizintsika ity mozika anankiray, anankiray, anankiray. Badalela be. Quand on parle de l'amour, de la joie, de la tristesse et tous ces trucs machin, ça me fait penser à ce que j'ai vécu l'année dernière, le jour même de la Saint-Valentin. J'avais une copine et on s'aimait tellement de toutes nos âmes, de toutes nos forces et puis aleo avadiko teny gasy fa sahala amin'ny morse. Dia tonga ary ny andro anankiray izay be mpiandry sady be mpankafy, dia ny 14 ny volana febroary io, izany hoe fetin'ny mpifankatia. Dia mba mivoaka tany izay mitsam mandeha haka saina satria savolaina sady reradreraka avy nifanakalo ranon'aina. Dia rehefa avy teny amin'ny laodintsika dia teny Andavamamba nanao karaoke dia takon'ny fitiavana ny retraretra eny hatramin'le feo anao nivalana be dia rehefa mamimamy dia nandray bus nampitohy an'i Sisety sy Mandroseza dia tsika moa niala teo amin'ny vavahadin'ny parc fa mola andeha hitondra anao hijery rameva. Dia falifaly ery ny hirahirany je t'aime et I love you stekero Kanjo loza fa tamin'ny taboka le deuxième bureau Tonga izy dia nanantona fa tsy nisalasala Izy roa reto moa mifankalala tsara sady mifankahala. Dia raikitra ary ny kafara sy ny mpakara ary tena menatra tamin'ny vahoaka. Nangidihidy be tapoka ny lohako, nisinda hatramin'le toaka. Tsy vitan'ny fampivazavaza nareo fa nifandray ary dia niady, dia faly ery ny pokona, indrindra f'ilay mpiandry vavahady. Nareo variana mifandramatra sy mifamono, dia tsy kôpy hoe miseho daholo eny ny fitaovam-pananahana sy le nono. Ok ok ary e, zany izany zany ny sanganasan'ny zareo zany a. Ok ok, eto Fianarantsoa moa zany misy misy ny mafiatoka hono a, de niteny nareo hoe misy any any amin'ny périphérique any any misy misy daholo. Raha ny eto Fianarantsoa zao mety firy eo nareo no ao anatin'ny tarika? Ia, eo amin'ny 12 eo. 12. Raha ny eto Fianarantsoa, fa solontena moa izany izay enina mianadahy ny eto. Aha. Fa ny tiako tsindriana ao anatin'ilay izy, hanararaotana ihany moa fotoana ohatr'izao, mpimaso be da be aloha no, antsika mpanjifa aloha ny voalohany indrindra, manarakarak'izay ho an'ny leroan'ny mafiatoka mety izay maheno an'ity zavatra ity. Aha. Indrindra indrindra ry Bidorix ao a, misy an'i ry Disapar ao a, dia ny tena hoe lohany sanga lohan'ilay izy eto Fianarantsoa izany a, azo lazaina hoe mafiatoka dia mahafinaritra. Izy moa eto ohatran'ny midongy tsy miteny mihitsy fa aleo mba pasiko aminazy indray ohatran'ny za irery mitata eto dia ohatran'ny manahirana be. Aha, aleo angamba apetrako fanontaniana anankiray angamba dia mety hamaly izy. Aha, misy miantso aloha tsika dia aleo raisitsika ity. Aiza izy izany e? Allô, lasa izy. Aha, tohizako ilay fanontaniana teo hoe nareo ve izany raha misy olona mangetaheta, mangitikitika te hiditra ao anatin'ny mpikambana na hoe ohatrohatr'izany, anay koa angamba teo mafiatoka, ohatran'ny hitanay hoe matsiro, hitanay hoe milay, ohatrohatr'izany. Dia misy misy critère ilaina ve vao tafiditra ao anatin'izay mafiatoka izay sa tsy mampiditra intsony ve sa hoe manao akory ve? Critère moa izany dia ao anatin'ny fitiavana aloha voalohany indrindra, raha ohatra hoe afaka misangy dia misotro toaka koa azo atao, eny e haa vazivazy io fa. Misy miantso tsika namana dia aleo raisintsika aloha ity nama ity. Aha, ilay fanontaniana teo angamba aloha aleo resahantsika kely amin'izay ilay fanontaniana teo. Aha. Tsy dia misy hoe critère hoe ho atao bizutage ve sa ho atao inona ilay olona rehefa tonga ao fa rehefa miray tandem fotsiny izany e. Misy batebatemy kely izay ihany aloha miainga ao rehefa hiditra ao fa izay moa ny fametrahana izany hoe tianay vao tian'ilay olona mba tsy dia ho any anatin'ilay hoe commercialisation tanteraka ilay izy dia hanaonao kitotoa hoe izao no mandresy ny sofin'ilay olona dia izay izany no andeha ho atao, tsy dia izay loatra ny ao anaty mafiatoka fa na ohatra hoe même manao répétition izay dia milona ao anatin'ilay izy hoe mahazo samy mahazo feeling ao anatin'ilay izy dia mahiko anazy angambany izany afaka atao foana mifampi-contact eny dia afaka miditra soamatsara mihitsiny. Aha. Dia misy mozika anankiray izay moa izany efa hitahitantsika any amin'ny fahitalavitra TN eny ihany ilay izy an, ilay hoe mitanjaka ny foko, mitanjaka ny foko an, mba azonareo lazalazaina ve hoe inona no tena nahatonga anareo nanana inspiraka nankany amin'izany hoe mitanjaka ny foko izany? Aha. Ie, le izy moa zany na sens propre na sens figuré dia efa miteny ho azy zay e, hoe mitanjaka ny foko, miboridana zany le izy, zany hoe fomba fanehoam-pitiavana amin'ny lafiny hafa, ka Jesoa mihitsy ara niteny an'iny hoe mifankatiava honko, dia inona moa no maharatsy ny mifankatia, dia napoitra izay zavatra izay zany tao anatina hoe kanto, nezahana moa zany du moins. Dia izay angamba ny avy aty aminà fa tsy mety miresaka mihitsy ilay mahafinaritra io. Aha eh ie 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 eh mitohy foana ny fandaharana tompokolahy sy tompokovavy aza adino foana ny thème antsika zay an ny thème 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 ny thème ny thème antsika amin'ity anio ity aza adino foana hoe inona Inona? Ok, ilaina ve sa tsy ilaina ny tso-dranon'ny ray aman-dreny? Ilaina ve sa tsy ilaina ny tso-dranon'ny ray aman-dreny? Alefaso foana ny sms ao amin'ny laharam-pinday 34 65 588 44 ao. Alefaso foana ny sms fa tsy maninona. Ok ok, hanaraka mozika anankiray angamba tsika dia ho faramparanantsika amin'izay ny resaka amin-dry zareo mafiantoka satria efa latsaka 10 minitra ny amin'ny 4 ora tolakandro eto amin'ny RF1 Radio. Yes. Miangavy ny hitalao, aza ikirizana fitia, satria tsy nisy ireto fehezanteny ireto raha toa ka tsisy ndry. Fantatro. Tsy intsony izay ambara ty fa voatsan'ny vava Lay fo natolotrao anaka ve misaro-tava Moa ve namono antoka raha toa ka malaza Hoe efa manambady sady efa renin-jaza Mitamerina ato an-tsaiko zao reo fitaka sy tory Mba tairo ry vahoaka sao fa sao dia manofy Fa tsara fiatombohana io fa ratsy fiafarana Aleo za hitanondrika azy sady hitomany. Any. Aleo za hitanondrika no sady hitomany. Yeah. Yeah, ho an'ny tanora. Tsy tsony zay mba tivavotsany va Lay fona tolotra manakavy misakafo Omena mono karaha toka malaza Hoe efa manambady sady efa renin-jaza Vita melona atao tsaiko sôra fitaka azo tody Mba tairo ry vahoaka zao fa sao dia manova Fa tsara fiantombohana io fa ratsy fiafarana Aleo zay hitanondrika no sady hitomany Aleo zay hitanondrika no sady hitomany Tanora tokana, tanora iray, sur. Nasira ho azy ilay ro matsatso teo am-pisakafoanana nilatsahan'ny ranomaso. Nieritreritra ho hitsoravan'ny rivodoza ilay fototra hay tafio-drivotra nitondra ilay tafo. Tsy tao amin'ny toerany intsony manko ny foko tamin'iny f'efa natolotro anao an-tanan-droa tamin'ny finoana sy fanantenana hoe any izy mety mba ho tsara toerana kokoa. Natoky loatra ny fitokisako aho kanefa moa nivadihan'ny tompoko fa natolotrao azy, natolotrao azy ny tsy takatry ny nofoko. Any ianao ry tiako sy ny riako efa lasa tiany sy ampandriany ny lasako sy ny hoaviko efa nataony hoe ankehitriny. Tsara ravaka ny akaninareo, misy anao ao ataony haingon-trano, ny ato ririnina. Misy message ato hoe milay ry lerony e. Sy alahelo. Tairo le sora teo a, mba avereno azafady. Ao fa averintsika le sora. Raha. D'accord ary e. Ary ny tanany, rehefa ianao ny renin-janany, ianao no mba voalohan-kareko eto an-tany, moa nefa efa lasa fananany. Misy message ihany koa ato a, bonjour nareo ve afaka mampianatra slam fa tena mahafinaritra be le kantonareo a. Sanjara. Valiana angamba zay rehefa avy eo a. Fa mandra-pahavoavaliko izany, aleo aloha. Raha nakininao tanteraka teo am-pelatananao ny foko Naninona raha niteny hoe tamin'izany efa nanana fa tsy izany mody atao hoe tsaloko, moto, na ny fan. Dia misy message ihany koa ato hoe fa inona moa le mafiatoka zany azafady? Aizanao miresaka sy re manala satroka. Enregistré-tsika kely angamba reto fanontaniana ireto mpihaino ireto dia mba valivaliantsika amin'izay rehefa avy eo a! D'accord. Message manaraka ato a, norme be le vazon'ny mafiatoka, merci e, tohizo fa milay e, yes. Ka mba nilaza hoe efa manambady sady efa renin-jaza nitamberina toa tsy. Coucou nareo sy sisy mianadahy ozy izy a. Eva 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 dia zay dia tsisy tohiny intsony. Fatombohany ho fa ratsy fia. Zany hoe coucou ozy nareo ozy Eva hono. Hitanondrika no sady hitomany e yeah. Aleo za hitanondrika no sady hitomany Angamba mety taditadidintsika amin'izay ireo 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 inona moa izany Ireo fanontanian'ireo mpihaino ireo angamba no aleo valivaliantsika aloha dia rehefa avy eo tsika mba mamaly an'ilay thème ny ho an'ny tanora koa dia mety mba mamaly tsiraidray angamba nareo a! Dia sady manao veloma ao anatin'izay. Ok ary e! Ok ary e! Mankasitraka be da be antsika alohany izany. Tsy dia nanampo loatra hoe ho tratran'ny fanontaniana be ohatr'izany fa mankasitraka na hoe ezahana ho valiana ny voalohany teo angamba ilay hoe afaka mampianatra slam? Ie, mety soamatsara ka. Dia eo Antarandolo moa izany Mafiatoka no mitrasy. Dia faharoa manarakaraka an'izay indray a, eo amin'ilay resaka hoe inona no Mafiatoka, izay angamba no mety hoe izany mahavaly an'azy. Dia somary fitiavan-tena kely ilay izy tany amin'ny voalohany fa nony nisandrahaka ilay groupe lasa clan dia zavatra hafa indray no englobeny. Izany hoe ilay mafiatoka teny am-piandohana alohany izany an, ny fanoratra azy mafy dia misy inona moa ilay mpifaraingo kely eny ambony eny iny dia hatoka ny tohiny. Ilay mafy izany an, Marcel Aimé Francis, izany hoe ny anarako, dia ilay hatoka sarin-teny. Fa nony hoe ao amin'ilay tafiditra amin'izay hoe lasa maromaro ny mafiatoka. Eny soamatsara ve tsika tompoko? Alefaso e! Ia, isa, roa, telo. Ao norme tsara. Dia eo amin'ny lafiny faharoa indray a, hoe mafiatoka izay izany a, mafiatoka ara-pehezanteny moa izany no toy an'izay a, maditra ara-pitafy fa mankato teny ray sy reny. Dia ohatran'ny tafiditra ao daholo angamba ny, satria misy mpianatra miaraka amintsika ao a, misy ny mpiasa, dia ialana amin'iny le fijery diso iny hoe mafiatoka izany tsy voatery hoe raisinao amin'izay maha mafiatoka anazy izay. Fa mafiatoka firaisankina le izy dia misy feeling ao anatin'le izy. Manasa an'izay mazoto. Dia aleo angamba ny fanontaniana sasany omeko amin'ny mahafinaritra fa ohatran'ny ohatran'ny tia tena be izany hoa le olona. Eh, misy misy message moa zany ato hoe miarahaba anareo mafiatoka mpankafy an! Dia mirary soa anareo mba ho lasa lavitra dia mba mangataka an'le Sora iny fa tiako be hozy izy ato. Yes! Aha. Eh, fanontaniana ato andraso aloha jereko fa tiako ange mitombaka be tsy milamina koa ny ato amin'ity eh. Eh. Aha, aleo angamba tonga dia resadresaka tsika ny hafatra farany sy ny contact contact sy ny sisa sy sisa angambany. Zay angamba ny hitako hoe mety e. Aha, ny ny mahakasikasika an'izay. Mbola miverina aty ihany moa izany le maika dia tsy maninona fa tsy miamboho adidy a, iza moa no toy an'iny? Dia firariantsoa izany a, dia mankasitraka antsika mpankasitraka ny groupe Mafiatoka dia aleo angamba ny samy hiteny farany daholo satria lasa za rery hoa no miresaka ato anatin'ilay izy. Efa fomba fanaonay eto amin'ny Ho an'ny Tanora ihany koa le mba mandray anjara kely amin'le thème tsika ianareo hoe Ilaina ve sa tsy ilaina ny ny tsodranon'ny ray aman-dreny? Raha ilaina dia inona ny antony ilavana azy? Izay no manko ny thème-ntsika amin'ity anio ity an! Dia mba valiana kely mba ho hain'ny mpihaino koa ahoana koa ary ny hevitry ny mafiatoka mahakasika an'ilay thème-ntsika. Araka ny maha mafiatoka miezaka. Tsy maratra ve ianao nefa andeha hampanjaitra Zanahary indray ary ve ny ataonareo hoe ratsy fijery dia mampalahelo fa hipotrian'ny fahaizana araha-pahalalana tery dia misy tery fa misy teny saingy iniana tsy ho voajery fa kabarin-jazakely fankahalana isaorana izy fa fitia tsy atao an-tery tapitra ny fantatro amin'ny resaka hery aleo ary hitsahatra fa nareo maika hihaino moa za koa maika Islam. Nahoana? Ia, ialana tsiny kely noho ny lafiny teknika kely teo. Ny fanontanian'i Monsieur Nosa moa teo hoe ilaina ve ny tsodranon'ny ray aman-dreny? Dia angambany ilay izy ohatran'ny hoe voavalina fanontaniana ihany koa hoe katolika ve Papa? Izany zavatra izany, ny tiako tenenina ao anatin'ilay izy izany an, ilaina tena ilaina ilay izy fa zavatra tsy arahana tsodrano izany an. Crossfahana ny hiafaran'ilay izy. Dia raha ohatra hoe ka misy mi-contre an'izay zavatra izay a, dia aleo ny hevitra ny hiady fa za aloha mahita hoe ilaina, hevitra personnel-ko izay fa tsy fantatro koa moa izany ny ny ato anaty groupe na ny ny any an-tokantrano na ny ny rehetra rehetra. Dia aleo angamba paso kely amin'izay Monsieur Nosa fa ohatran'ny mi-dribble be. Ka matoa nitiavako anao. Aha. Ya, raha raha ny amiko manokana aloha dia tena ilaina tena ilaina le ro le tso-drano ray aman-dreny an, satria izy no taloha dia mahafantatra hoe izao no mety mba ahafahana manatsara le fiainana, izy manana expérience taloha dia mananatra izy manome tso-drano dia izay angambany. Izay angambany, aha. Ok. Ny olombelona tsy tsaraina amin'ny fitafy Fa mafiatoka. Aha, ndao alina e! Ny tiako tenena zany de zao e, mifarana ozy izy le lera ozy izy efa mandeha be a, de efa tapitra ny anay ozy izy Anosiy teo, Na dia mbola tamana ra zay dia voaroaka tsy maintsy mandeha. Dia ny tiako ambara zany dia fisaorana foana zany aho e, fisaorana aho satria fantako hoe any an-tokantrano any an, misy mankafy anay ianareo any. Dia isaoranay be dia be zany nareo mpankafy. Dia amin'ny resaka hoe tso-drano teo zany asiako teny kely hoe, ilaina ve hozy izy an ny tso-drano ray aman-dreny? Tena ilaina izany, surtout tsika tanora ankehitriny an. Somary tsy dia manaikinaiky an'izany hoe tso-drano ray aman-dreny izany fa manao izay tiany atao. Nefany rehefa mandeha ny fotoana, mandeha ny vola, mandeha ny taona, Dia hita amin'izay miharihary mihitsy hoe le tso-drano ray aman-dreny le tsy nekenao an no mahatonga ireny zavatra rehetra rehetra ireny. Dia ny tiako tenenina izany dia hoe ilaina le tso-drano an mba hahatsara ny fiainanao an amin'izay alehanao rehetra rehetra. Izay izany ilaina ny tso-drano ray aman-dreny. Izany hoe le tso-drano ray aman-dreny izany an efa hatrizay ka mandraka ankehitriny ilaina le izy. Dia ho anao izany an mihaino an'izao fandaharana izao izany an dia aza misekoseko ianao hoe aa tiako le olona dia ohatra fotsiny izao hoe ohatra faran'izay akaiky izany no teneniko hoe hanambady ianao hoe aa tiako ity dia na tsy tian'i dada sy mama ity dia tiako forcer ity dia nefa rehefa mandeha ny tokantrano an misy olana dia izay olana izay an avy amin'ilay tso-drano tsy nisy an mahatonga an'ilay olana tokantrano ianao raha vao mahazo tso-drano izany ao anatin'ny tokantrano an dia hitanao mihitsy hoe mamirapiratra ny fiainanao na fitadiavam-bola izany na ny ao an-trano. Fa raha mbola hoe tena hoe tena mandany izay tsodrano izay ianao an, dia hitanao hoe vita mariazy ianao androany an, dia mety misaraka rahafankapitso. Divorce Radem. Divorce forcé. Divorce nefa manahirana be amin'izao. Dia ny teniko farany izany dia izao hoe manao veloma anareo rehetra rehetra izay fa mbola ho eo ihany izay nefa indray andro. Tanjonay moa izany dia hoe hipaka any aminareo any an-tokantrano tsirairay any mpankafy. Io tsy voatery hoe ny tanora ihany fa na ny olon-dehibe rehefa mankafy anay an. Dia isaoranay nareo zany mankafy anay, tanjonanay zany dia hoe ho lasa lavitra ny tarika, ho lasa lavitra ny tarika, Amen hoe. Ho lasa lavitra ny tarika. Dia mandra-pihaona indray e! Eny ambony sehatra indray angamba isika mety mety mifankahita aorianan'izao itenenanay ato anatin'ny plateau izao. Misaotra tompoko. Yes. Eh, mety misy liana ve zao? Misy mety misy misy liana any any anatin'ny tena mpihainontsika any e? Contact contact, FB, ohatrohatr'izany e. Mety misy liana dia mba afaka tenitenenina eto ve mahakasikasika an'izay? Aha. Ya, ny tarika Mafy moa zany an, efa manana page ao amin'ny Facebook. Dia afaka tapenao eo amin'ny recherche fotsiny, mi-taper fotsiny ianao Mafiatoka dia efa misy ny sanganasanay rehetra rehetra ao. Afaka mijery ihany koa ianao any amin'ny youtube, mi-taper fotsiny ianao dia ho hitanao ao ilay izy. Aha, dia raha ohatra ka misy olona izao hoe ohatra hoe hikarakara mariazy na ohatra ohatr'izany ka haka Mafiatoka ve dia efa afaka mametraka num ohatra ohatr'izany an? Ya, mety soamatsara mihitsy ko fitiavana ny resaka ko. Mifamiteny mialoha fotsiny ngamba mba andaminana programme e. Zay ny condition dia ny amin'ny contact indray a, zaraina am-pifaliana be mihitsy le izy a. Eo aloha e, eo aloha tsika. 0 34 Andraso aloha vetivety, vetivety aloha fa azafady a, vetivety fotsiny. Terre angamba raiso aloha le phone anao e, le phone anao zay mihaino mihitsy a, raiso vetivety aloha ny téléphone anao a. Dia mba enregistreo ty numéro ty fa mety ho ilainao a, ary tena ho ilainao ty numéro ty. Nanao ihany izy mety ho. Ao, voaray! Ao a, manisa telo tsika! Isa, roa, telo. Tena kozy eo amin'izay ary. Ok ary, ty ary numéro-ko a, 034 96 700, boribory moa zany ny filazan'ny zareo anazy fa nga moa zany mety lavalava, 73. Averiko indray mandeha, 0 34 96 773. Zay zany e! Hein? Dia mankasitraka sahady. Raha misy hameno amin'izao fotoana izao aloha tonga dia asivo bip bobaka be makany amin'ny le num teo aloha e! Asivo bip aloha e, voarainareo ve le num sa tsy voaray a? Bip fotsiny ozy a! Ok, isaorantsika ny tarika Mafia. Ka ny vahiny tamintsika teto niresadresaka be mihitsy mahakasikasika an'izay mahakasika ny kanto voizin'ny zareo ao anatin'ny tontolon'ny kanto. Mba misy pimaso farany tiako atao raha mety. Dia pimaso an'i zoky Nosa zany. Zoky milay be rangahy io a. Dia satrinay ary hijanona ato foana. Vahiny hoe veloma tsahay manalina. Zay moa efa voaroaka lasa teo araka ny kozin'le akama teo. Ah sangisangy zany fa milay be rangaha ato amin'ny Airphone dia manasa antsika tsy hiala amin'io zavatra io. Satry ara tsy hiasa zany fa dia hihaino ny namana mikozy eto ihany. Marina zany. Ok ary, pimaso daholo.